Raha mbava mahakasika ny tontolon'ny baolina kitra, ny fanatanjahantena zany eto no resahantsika, ny fampandrosoana ny baolina kitra malagasy no tanjona, ary koa ny fanatanterahana, ny fampanantenana izay nataony tao anatin'ny antota taratasy nahalany azy ho fidiana tao anatin'ny filohan'ny federasionan'ny baolina kitra, hoy ny fanazavana ny entin'Andriamatoa ary Zakarabe Kotraoul, filohan'ny federasionan'ny malagasy ny baolina kitra, namafisiny tamin'izany fa vonona amin'ireo andraikitra sahaniny ampanasongadinana ny Madagasikara eo amin'izay tontolon'ny baolina kitra izay ity farany. Hoenontsika toy izao manaraka izao ary ny fanokafa. Ao anatin'ny dosie nahalany ahy tao presidan'ny federasion dia nisy ny hoe anaovantsika ny fikaonam-pirenena. Vita ny fikaonam-pirenena dia androso amin'ny fanatanterahana azy sika fehikevitra izay hita tao. Ary ny any ambarako dia ny baolina kitra malagasy dia hoentintsika ho any amin'ny famirapiratana manomboka. Tiana ambara dia tsotra ihany a, ny politikantsika dia politika ny baolina kitra, politika eo fampandrosoana ny baolina kitra, ary ny tanjona dia Madagasikara mandeha amin'izany mondial izany, izay iveriny sasany fanofinofo izany, kanefa samy olombelona mino fa vitan'ny olona ve a dia tsy ho vitantsika. Ary ny talenta misy amin'ny malagasy anjara mitarika anjery ny fikolokoloana amin'izany talenta izany.